Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha 15 ny volana febroary amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 16 ny volana febroary amin'ny 6 ora maraina. Noho ny fanatonan'ilay rivodoza Gejani dia misy ny fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra ho an'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy ka tombanana hahatratra 55 hatramin'ny 56 kilaometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra manomboka ny alatsinainy maraina izany. Ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'i Toliara ka hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Tsy andaniny ihany koa dia hitondra alin-drano amin'iny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara iny ity rivodoza ity ka mety hahatratra 4 ka hatramin'ny 6 metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana ary hanodidina ny 3 ka hatramin'ny 3,5 kosa ho an'ny morontsiraka afovoany andrefan'i Madagasikara izay miitatra ihany koa ho an'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy. Tombanana hihatra moa izany ho an'ny rahampitso atoandro any morontsiraka atsimo andrefana ary raha ny vinavina dia hiitatra miandalana any amin'ny faritr'i Menabe, ny faritr'i Melaky, Androy ary Anosy izany ny alatsinainy 16 febroary amin'ny 6 ora maraina. Manoloana izay rehetrarehetra izay dia entanina ny mponina amin'ireo Morontsiraka voakasika mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony hisorohana ny loza mety ho aterak'ireo tranga anankiroa ireo. Izay no mahakasikasika an'iny fa raha hiverenana ary ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny faran'ny fe-potoana ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanora no tandrivindrahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana miatoato manomboka ny alina ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny Alin-drano avy any atsimo andrefana. Morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray hanorana malefaka miatoato ary ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora kosa manomboka ny atoandro ary mety hananika hatrany amin'ny 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra ny atoandro ary hananika hatrany amin'ny 4 ka hatramin'ny 5 metatra ny alina noho ny alin-drano aterak'ilay rivodoza Gejani moa no anton'izay. Tanjona Ankavoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro anoron'ny tandrifin-drahona ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na hanonja-be ny ranomasina hahery any amin'ny tendrony atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy any atsimo avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra hahatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Ny amorontsiraka eo anelanelan'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrivirahona vitsy ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina any avy ny onja 4,5 metatra ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrivindrahona mahalana manakaiky an'i Nosy Be ary Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora amin'ny maraina, ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 kilaometatra isan'ora. Hitonona hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.